Dai Andriamanitra ny famondrano fo. Dai Andriamanitra ny famonjy ianao. Mbola mandefitra indray ary anome teny ampaherezana ianao ka arekenao ny fananarany fampolombelo ny fananarany antsika mitombo. Ary ny olona nanatona ny jaona ny atao batisa nanarany jaona ny teny mahery hoe ritaranaky ny menarana iza nanomevitra nareo andositra ny fatiserana hoa anatra zany a mahery natao tamin'reto olona ndeha anatona azy atao batisa jaona lay raha ny tompo anao batisa ny olona amin'ny rano. Mario tsara zany fa raha batisa zao ataony zao ataony fiangonana dia manatona makeo ny olona fa tsy tadiavy leran'ny tanàna any fa le olona ny manatona afataro fatrano Jesu Kristy aza tonga mba anatona atao batisa manatona ny jaona. Somako ny olona miteny hoe ary manina moa izy pastera raha anaovana campagne anaty batisa dia any amin'ny faritra any dia hoe misy miteny zany ao an-trano faritra anareo atao batisa sokoro pastera anao batisa anareo ry pastera zany mandeha manatona any mankatia fiangonana arakarak'izay toejavatra amin'izany dia misy zany atao tsy mahazaka amarobahoaka ohatry zao izy dia amirafa nanaovana batisa azy ohatra tamin'izany fotoana zany a somary mbola misy fiaravavaka somary va solon'olona lampy tolakandro kely zany somary iva zany dia tamin'izy natao batisa olombe zany mianakavy izy tamin'izany niaraka natao batisa teto ny atrano tatany amin'ny mamany amin'ny zanana natao batisa niaraka teto fa somary araka amin'ny fiteny fitarana izy kema hoe amin'ny fotoana ivavany ny fiangonana amin'ny fotoana izay tokavany zanaka Andriamanitra ao am-piangonana dia azo atolotra ny sakramenta batisa. Any zao misy zanako any vao mahita olona betsaka ohatran'iny dia tao hoe olona lehibe tsy mahazaka izy dia zany izy hoe alanao anaka siaravavaka vitsivitsy iny sabotsy maraina ohatra miaraka mpamaky teny talata tolakandro miaraka mitaokasy manahita zany sy ny toy zany dia eo izy natao batisa izy manatona. Fa misy manao campagne na fanaovana batisa any federa tanàny tao batisa any aminay fa any misy fananasina mahario tsara tsy asan'olombelona tsy ananan'olombelona fahefana makeny mihitsy azy hoe nianaovana batisa anao amin'ny fanahy masina tsy asanao zany tsy misy organisation eto amboniny tany azo lamina hoe tokava atao manefa hatao batisa ny fanahy masina tsisy asan'Andriamanitra zany izy Andriamanitra no misafidy manao any olona batisa ny fanahy masina ka aza manaiky fitapitahiny leolany hoe aty aminay distributeur agréé ny fanahy masina katokavaty asa azy rery zany izy manapa-kevitra izy manao zany asy zany zay mahazo azy misotra azy misotra tompo no nanaovana tamin'ny olana hafa koa ampiasainy sotra masina zany hoe noforan'Andriamanitra tamin'ny fanahy ny fonao hoe olona tsy vofora fo tika zany olona tsy vita batisa tamin'ny fanahy masina raha fiteny hafa koa dia olona tsy mifoa
zay nagaraisan'ny texte io amity andro ty satria aladiny fifoazana misy olona mivavaka fa tsy mifoana aonoa zany olona mifo tozinareo zareo anatin'ny sisapana fifoazana tao ho ianareo zany zahay zany ty ivelany mbola dia ny ambakavata any anao zany zao a izabeo le sambara fifoazana zao samatana tsisy tsisy mbola matontolo zareo aty zany anata tsisy mbola matontolo olona nandray batisany fanamasiny noforan'andriamanitra ny fo raha teny afo teny faefatra dia hoe novafo izy any amin'izao natoko fahatelo any nirahiranyjaona zany tamin'ny Nicodémos hoe raha tsy ateraka ilay olona dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'andriamanitra tsy mahazo miditra ny fanjakan'andriamanitra zany voambola narery zany no tanteraka amin'izany hoe nataon'andriamanitra batisa tamin'ny fanahy masina izy niova ny fiainany i apôstôly Paoly milazan'izany hainareo tsenjery ny hoe Korintianina faharoa toko fahafito ambin'ny efatra ambin'ny folo hoe zay rehetra sokafo baiboly tsy eo na zay toko fa monomonona io nareo Korintianina faharoa toko fa fito 14 5:14 azafady 5:17 collège 5:17 azafady koa raha misy olo amin'ny Kristy dia olo-baovao izy efa lasa ny zavatra ataony ireo efa tonga vaovao ireo zany olo zany olona fofora fanahy fofora fo nahazo batisa fanahy masina nataona batisa ka avao tsara zany reo io a dia misy fotoana anarovany olona zany fiainany iny izy dia misy lahatra nandreny ten'andriamanitra dia natsiara fampanota miaiky teo anatreny tompo dia nanotena ho any tompo dia tamin'ny fotoana izy vo tena natsapa hoe voavela heloko izy dia iny izy natsapa ny famorapon'andriamanitra navela heloko azy iny no miova fiainana ny asan'ny apôstôly ny tantara zavatra nankotarako zao misy olona vita batisa tamin'ny rano fa mbola tsy vita batisa tamin'ny fanahy masina mbola tsy nanotena manotompo la Kristy tafaona tamin'ny Jesosy Kristy mbola tsy olo-baovao sy le mbola namarina zay tsy lehibe dia misy olona zany atao batisa amin'ny rano mihitsy aloha bakaratsika dia atao mandriamanitra batisa fanahy masina zay fotoana anankiray tsy haiko zay emploi du temps tompo zay hoe rehefa mavita batisa olona rano mifiry tompo dia ataona batisa fanahy iny rehefa aveo tsy haiko zay emploi du temps tompo zay tsy mahay mametraka zany aho izy andriamanitra manao zany asa zany ary batisa ny fanahy masina io andrasantsika rehetra amin'ny fiainatsika miandry anita olo ny olona rehefa mahazo ny olona tsirairay ny olona anankiray tia zany la ilazainy jaonareo hoe jaona toko voalohany ny faharoambin'ny folo hoe zay rehetra nanotray azy dia meny hery ina io hery io rehefa nanotoko manova ny fiainana ho tonga zanak'andriamanitra zay lazainy peteny apôstôly Paoly teo hoe raha misy olona ao amin'ny Kristy raha misy olona nandray amin'ny Kristy dia tonga olo-baovao izy fa tantarany asan'ny apôstôly ihany kio tsy nanano batisa ny rano izy fa avy batisa ny fanahy masina nataon'andriamanitra taniny tsy afaka mamitra n'izany aman'olona anao hoe asambola maikamaika amin'izany anao tsy batisa tamin'ny rano anao
ataon'Andriamanitra da ty zava-trano ny olona dia gaky ianao dia atao batisa amborano izy rehefa vita batisa tamin'ny Vanomasina manaraka an'izay ataon'Andriamanitra zany ny fiangonana. Raha mba hanana fotoana kely nareo amaky ny soratra masina dia mamaky ny asana apôstôly fa 5 dia voatantara ny soratra masina ao zany tantara zany nataon'Andriamanitra batisa tamin'ny fanany izay na dia mbola tsy batisa tamin'ny vita batisa tamin'ny rano zany dia natao batisa tamin'ny rano izy rehefa fiteny. Tantara ny batisa zany ary nanana problema tamin'izany ny apôstôly Paoly Korintiana voalohany tsy misy natao batisa nareo afa-tsy aitsy fa ny anankiroa zany manatao Paoly batisa fa tsy ny raha ianao anao batisa hoy ny apôstôly Paoly dia mbola mandehandeha mitovy lazatsara zany na nirahana ny apôstôly Paoly fa tsy dia mbola mitovy fiangonana mijanona fiangonana anankiray. Ina ny hevitry zany raha vo atao batisa ny olona anankiray tsy maintsy tezay ny fiangonana ny mahavitan'izany fa tsy olona mandeha ohatry ny apôstôly Paoly fa zany natonga azy isaky izay toerana nalena dia nametrahany mpitandrina natao. Fantatrareo zao ny Timoty navelan'ny Paoly tao izy tena tsy fantatreo zany pasitera fisitany ananana tany hoe zany efataraka zany ianao zao fantatreo ty tao gady fotsiny napetraky ny apôstôly Paoly tao Efesosy i Timoty hitonga fiangonana ny hevitry zany dia hoe tojo lazatsara eo izy manontena ny olona dia atao batisa dia tezaina zay dia édification ny mpampianatra rehefa avy nanaovana évangélisation nitoneny filazantsara izy nanotena ho an'ny tompo dia tsy maintsy tezaina édifie fa raha tsy zany azany namajanonana adevitra be fifanakazoza fikevitra lava be ka nandreo fiangonana zanitsika eo ny hoe marina fa mitory filazantsara nareo reny mandehandeha reny ny karamanjana zany dia manotena ho an'ny tompo le olona tsy afaka atao batisa eo nga misy rano any samy mitondra rano aponypitapitao filazantsara tonga dia sy manotena avia ty amba atao batisa eo tokotany eo misy nanao zany tsy anyvalina dia iny izy dia lasa rehefa viteo anetsenako vita dia fitory filazantsara nanotena ho an'ny tompo nao poaly lasa mitory filazantsara ianao zany tsy ranosy tompo dia nina zany zay zao ataony dia volo mamaka mihitsy reny misasana ny tena teo mason'olona teo tena tsy fitezana zany mahatonga an'ireny olo reny misy avy amin'ireny olo reny olona hitanao teo an-tsena tena no tena lasa jiolagay mihitsy rehefa avy eo mampiasainy ny volo hoe lasa jiolahy mpangalo atao mpamongolona tsy misy fitezana natao taminy ka dia misy fitezana azo atao aminareo fa volombelon'ny fananarany ny tompo dia maraisa ny fananarana tao ny ten'Andriamanitra zany sady fampianarana tao ny ten'Andriamanitra zany mba hanova ny fiainanareo ho marina anareo zay voalaza lehibe hoe tompo efatra andiny faroa ambin'ny folo telo ambin'ny folo hoe fa velona sy mahery ny ten'Andriamanitra fa raha andra noho sabatsaro reny manirana ny fampisarana ny aina sy ny fanahy mitonona sy mitsoka mamantatra trany fieritreretany fo raha isinao le ten'Andriamanitra dia manova trany fieritreretanao zany teny tompo zany ary zany nandrasany jaona tamin'ilay tolana anatona azy reny iny mba tonga ny fahasoa ty atao batisa taranaky mena rano iza naniraka anareo iza nanokevitra anareo andositra ny fahatezerana ho avy rehefa tsy manaiky ny filazantsara ny olona rehefa tsy manaiky amin'ny tena ho an'ny tompo ny olona tsy manaiky ny ten'Andriamanitra ny olona tena miala azy vakitsika teo amin'ny taratasin'ny apôstôly fahatezerana izy tezitra io Andriamanitra tezitra aminy mba nitorina taminy any ny ten'Andriamanitra mba nirana tany aminy any reo mpitory filazantsara mba ahafahany manondray ny teniny tono indrisy hoe ny faminany hoe faraina lehibita amin'izany hoe tsy lovo ny mpaminaninao rehetra sady rano atao aminy
mivonomy avokoa zao le zao lelo ny sisy mafana ny vokatsy ao hoe levy nandositra tany levitra tany satria vonin'ny olona ny mpaminany iny eo atao koa mangididy ny sofina so de etrety hoe mangididy sofina fa mangididy ny sofin'ny olona rehefa hita ilazana ny ten'Andriamanitra tsy mandray ny tenin'Andriamanitra fa fomba mantabantana ho aminy eo a manitsinitsy ny ataonao ny tenin'Andriamanitra de tezitra izy tiana sisa zany ilanao tompony raha hoe mivantana makamoa le tenin'Andriamanitra de tezitra ianao tiana zany sisa anao rasanao hoe mafinaritra be mihitsy naia mety beto ny ataonareo zinareo le mandeha manambaka anana na fivarotana ino le ianareo le mandeha manaratra tanin'olona ohatsy ny atany alasovio voalaza le izy tsy tokony lazay zany bavaka ho an'iny ramoseny isika olona tany zany toy nanao teny mahery ho azy miaraka tany koa ndresaka tamin'le vazaha tamin'iny fotoan'iny amitsika ny teny zao a double béquille ny olona matanja be zany tsy tia mitainga tomobily zany fa moto fitaingany zany fa tsy fantatry nanina atao hoe tapatontra le olay hoe vavaka ho azy ny fiangonana zay anisany vavaka ho anazy zay ary zany manasa zao manasa kokoa fa manao tsitotentena nanaty vazy ny vahoaka ny mifavava inona no ataonay Tuizon, semana nakan seru, semana kan, asal hidup dalam faulin nama, musik semana. Saya cinta saya kena dosa. Selain tanam semua tanam itu satu sebut. Fah, nanti itu kita semua dan dirinya di tengah ay tokony andraiky zao mbomirany asa sosialy zany mba manately eny an-trano fa misy zany fa nanatitra bohatra ray manontolo fikarakarana akanjo ho andreo zanatsika samira alaina any an-trano zany bohatra mba asa karakarana zanan'Andriamanitra eto zany a satria teto mitenenako an'izany eto koa mitenyle zanako hoe misaotranao anaka tamin'ny fikarakarana ndray zavatra nilazako taminao hoe Susan tumpong noi jiruan ada. Bani, si sastra ika zany koa nareo peta ko. Dia tsy nahita mihitsy zay masitera. Tsy fandraisany. Sa tsy hitanareo fiavahany tamin'ny teo aloha sy ity. Très bien, chose en arrière. Rehefa mahatsapa hoe za zay le tenen'ny tompo ny andrasana amiko dia mampiatra fa tsy hoe raha lazako an'ino ny zanako tezitra tamiko allo papa nalanao baraka atao am-piangonana lazanao fa nanan'Andriamanitra tsosa eo ianao sy ny fiangonanao fa lasa fa tezitra no sasana dity zany Nyantara zany tena mora mafatra matokinao ho avy ny alahady aoriana ny torinao teny iny efa vaovao dia vaovao ny sarotan'Andriamanitra manere zanaka ten'Andriamanitra ny fiainanao ary ohatrany ko rehefa mandray zava-tsoa tahaka zao dia mizara ny hafa mandray zava-tsoa dia tsy makady fotsy manana zay atao fikambanana atao hoe pamaky teny dia mizara ny hafa zao tsika miteny zao any Jerusalema vaovao any Belanitra ny zanatsika pamaky teny
mitokana fikabanana mpamaky teny andy vo tsy vita koa zany fitokanana ny zareo any Jerosalema vaovao any Belanitra efa tonga koa fangatandreo raha lasana vavy etsy Parobea zahay komba tario lalana anangana zany fikabanana zany mbola tsy voavaly koa ny taratasina Parobe hoe eno fa ho avy zahay efa tonga koa ny taratasy hafa hoe zao koa zay tompoko mba ampianaro zahay dia azakazaky sika izarany zany zava-tsoa rehefa nahazo nampahitany tompo zava-tsoa dia mamaly mizara ina no ataonay hoe ny vahoaka dia nampianarany zao izy dia mba tonga koa ny percepteur ianareo le tena tomantaka eo teny frantsay teny za koa dia ozy hoe faitinareo fa ny vola zao dia hoe mpamoriety percepteur zany so dia tsy fantatiny percepteur ny anarana hoe mpamoriety tompoko ny anaranao ary betsaka ny teny azo ampianarana reny percepteur reny atao baiboly ny anakare tamin'ireny fantatra loatra nataony teny atao zanany teto ampirana ihany zay hoe misy lelaira eo zakaiosy mananany dia ta izy mpenaka tena oliazo dina teny mba hitady anjeso mba hitady anjeso amorety le raha iny fa nibebaka izy tahaka ny olona zany zaona taminy hoe aza manangona mihoatry ny voafeta tokony ambononareo matongo teny an'izany zany zany pratika quotidienne ny tiany mamorety fanao faleriny karana eto tanàna anaovanareo zany pratika disinareo zany anaka aitsio zany rehefa 12 millions tokony alohan'ny karana ny fanjakana dia lazao azy hoe 12 millions alohanao toko aza manakinaiky hoe manampitany izy atao seta rakara mikongenao dia manaiky le percepteur soratana 7 millions dia omeny 1 million ny percepteur dia ça suffit totala zany tsy nalohany midoso tokony nalohany tsy nalohany mety diso zany calculako zany fa ohatra fotsiny zany izy tsy ara-dalàna zany ary fanao io iny zany azo manao to zany anareo zay natao amgonina aloha am'ireny zanak'andriamanitra tokony andro etra ireny any no raiso raha resaka etra zany ay misy marary fo mihitsy momba n'izany zao ny aretiko dia mba fanjakana dia efa mitaraina fa kely vola ao anatin'ny kitapo zary ola tsy tany tsy mikonkorokoro hoe tena kely vola ve ao anatin'ny tahiry fanjakana setry ty malahy tsy mbola tany ka tsy fantatro fa zareo no miteny an'izany kely vola ao anaty kitapo fanjakana satria tsy mandoeza ny kiasy amaninona reny tsy mandoetra dia rehefa manakaiky le tokony andoetra reny tena vateniny tena lafo loatra le izy amitaly erezeretrerevara tsy miasa kilo ataoko ty dia zao no tsy maintsy aloko dia hina sisa no anay menakavy marary zany ngota loatra toko raha ao le patron le any le pampadoetra reny mba ataovy any fandiniana any amin'ny premier ministre any le hoe ahena ny etry ahenao ke io amandony izy dia hogaty anao miotra lavitra no zay mieritreretinao voangona no voangona satria mivaritra saribô andono mivaritra molbalana andono rehefa fandragoza be tsy anareo tsy andono samy mandodono izy rehetra dia be dia be no tokony ho azo ndray dia iteny indray tokony iteny indray mpanao mpiasa fanjakana ny fanjakana mizany fotoany zany hoe saotranaka fa tena ampy mitahiritsy ohatry mbola tsy nazan'izany mihitsy izy naotrina efa mandefa ao ny FMI mandefa ao asa efa makaisy ny tsy fantatro hoe makany mitahiry fanjakana ve sa makany mitahiry tsy fantatro tsy fantatro hoe tsy arenimeny
fa tsy mbola misy fanjakana milaza hoe ampy notahiny-panjakana ka dia amboarana ny lalatsika atao tahaka an'izao azy fa tsy hoe tsy fihinana akory ny lalana sy ny ohatry zany. Zanaka mpamoretra isany atao mahakasika ny asanareo zany teny tompo zany ty valio tompo raha tena nandray le batisa natao taminao ianao valio nandeha atao batisy manontany amin'izao olona fahaterona nanatinazy vahoaka dia nyfamoretra azafady ary taotao nanatinazy izy lay grande nanatinany Jesosy ary tsy nahaina makitsiny dia zanako ny teniny hoe jereo tsara no verena kely texte indrindra fa efatra ambin'ny folo hoe ary misy miaramila koa nantany azy ka nanao hoe alina kosa ny mataonay zany natao miaramila zanako aolona zatra miteny mafy reo tonga teo amin'izao dina mataonay misy tamin'izao ary zany mihitsy raha tsy manao zany miaramila tsy mahazo fankatoavana fa tonga lehibe any tsoa etika atao nindretra zay miatrika tsy manao reo misy ton militaire ton militariste hoe berne baiko etonga dia tafapakany indray makaky ny fanao ny miaramila ray hoy zao ka dia mitoatoa foana ary tsy mianana amin'ny karamany zay ny texte zay mitoatoa moa mampiatra fahefana tafahoatra tonton eto dia misy afako hitako any zay azy izy fa asany distributera maneraka re misy miaramila mamara atao trano raha azo atao manazava sy mamesaina nyreo lehibe ao ananonaninao aza zahay hoe no irahina amoretanareo ny vahoaka vo mba tady teny ny vahoaka hoe azafady tomboka lavy be ny vary dia tonga dia maikiny amy any inona no hoaniko ny voalemy mpiasa raha tsy misy dia tsy mahazo miteny satria efa tonga ny be basy izy anatina 4 dia feny be fa dia atao le basy dia ohatra misy azafaitra misy ohatrany asa voasary reny na iny eny ambalahany eny dia matahotra tsy ho teny tonga ny be basy atao hoe dia moa na dia teny aza hoe tena tsy voavidy tsy ny variko maitra mo zao tany maina tsy nafanana andolo tsara zao zay zany zao mijery tany mpambolena tany miresaka amin'ny zanakeo mamboly any tsy dia ho tsara ny vokasytsika amin'ny origine kely tito tsy dia tsara dia efa miprévoir zany mbola mihoatra n'izao zany vidiny vary dia tokony ahita solution fanjakana mba tsy dia le tena foto-sakafo ny malagasy mihitsy ny tsy vovisy tsy andrasana ny vahoaka le lahatreny dia levasana lehibe basy fa tsapa sy fantatra ny fahoriny dia tonga dia maray ndraiky tanekely zany tsy ianao zany aby dia vahoaka vinona le tamin'ny andron'ny tsirana no raha tsy tamin'ny sosantosa zay fa tena fafa any amin'ny fandraisana kilozy izy ny filazan'olona azy novonany nakeny nalambe ny vahoaka ny politika ny dadabe tsiranana mampafantaro ara fantatao politika ny efa voky vahoaka io mangino ary mahamokatra io tsy nanafatra vary zany malagasy tamin'ny andro tsirana ampy mampoly izy mamokatra izy tsy hiratra rono amin'ny tokony atao tsy atao teny tokony atao tokony atao zany zao asy mandehandera ny tokotany fotsiny hoe miaran'ireo dia miteny amin'ireo fafao io dia faapera ny tokotany tsisy mikasa
mihina raha reny sena tenenina makaolikotra zafato ty fampondokotana rety anjaran'io mafanefatsy mbola iandry voary ty zay voanaran'io tamin'ny andro nay tompo koa faokelinay satria zay manananay tamin'ny andro nay misy olona mandeha isanaraina mandeha mijery tokotany dia miteny hoe tokotany alitoko fafao fa zao nahitan'ny polisy zao azynao io amasony eo aroy ny mpangaripôsy ny pôsinao tsisy mihetsika eo satria tsy andraiky olo io zay a sécurité routière misy mangaripôsy tsy andraiky zay zany ohatra hoe nampalahelo azy miaramila anglisy fa jersy miaramila anglisy nareo misy lisatro avo be tsy mahazo mihetsiky nininy tao larao vombaro fa tsy mihetsiky satria tsy andraiky ny zany dia zany manjoatsika io asa tonga chef de poste miaraka antsika ko chef de poste atsika tsika raha tonga ianao anake natao atao kaiky eto amin'ny tanàna eto nareo dia atao mienonay sy iainanay eto akaby fotsy mihitsy manana polisy miaramonina aminay zay amin'ny sécuriser ny tanàna raha ao ianao zay zanako ahy dia abonatandera sany za tsy mba matahotra amin'ny tenany zany satria zay zany fa tsy natao reny dia sanatsia ty apetraky eo fotsiny any tanàna aiza mipetraka nekaty misy poste de polisy ao nareo ao misy poste de polisy ao aminay fa tsisy polisy mihitsy ao aminy ny chef de poste atao a zanako atatrano ata resaky zay mianaka enony zany resaky zany rehefa tsy afaka makato satria tena tsy maintsy miandry eo a dia manokatra internet izy dia maheno zany toroteniko zany izy et ainsi de suite telo monja le karazana lazany jaune reo fa be dehibe ky mila mila manontany any jaune inona ny tokony atao anaiky mifaritry eny an-dalana mila manontany any jaune inona no atao anaiky ny mpanara mila manontany any jaune inona no atao anaiky ministère tsirairay am'izay tandrefina azy mila manontany any jaune inona no atao anaiky voa kaikikaiky dia aloha lazaina hoe tsika androany 5 mars 7 5 6 8 mars mba ela zao a misy mponiny efa hitako a ny programme ny gazety any hoe anao zao tsika efa azy zao ny alalana rehetra fa hoany mamasintsika karaza vehivavy isany amin'ny 8 mars eto Antananarivo ankalazana azy ohatrotsy ny taloha hoe any fort dauphin ny andron'ny vehivavy an'iny aina tonga manany fort dauphin raha tsy manana force hoany fa eto Antananarivo ankalazana ny 20 mars dia ampianaro ny vehivavy ho avy ny arady faharoa amin'ny volana mea roa hevitra n'izany hoe ny fiainam-piankonana kristianina sao dia efa mba mimakomana ianao manamina platotanao manao fandaram-potoana alady faharoa amin'ny volana mea azafady fiainam-piankonana kristianina fa rehefa mba mahazo ny vehivavy ao amin'ny kianjabe mba masinao nareo efa tsara taderiny kianjabe ao mba mpianary ny vehivavy na dia tsy toteny azy mampianatra azy fotsiny hoe ianao vehivavy isany no tsy farany fiainam-piankonana rehefa ianao no tsy miraharaha ny fiainam-piankonanao baibai ny fiainam-piankonana io tsisy hoe lasa miteny zany endana manefa vitako eo samy zany izy mba mandeha marché mahita makany an-tsena eo azy any 500 000 anao dia zay makany an-tsena izy fery izy avy any akoray nitiny verina avy any tsy fantatra lany 500 000
nefa anao raha tonga resaky samira ianao a dia vehivavy tonga anao azonao akoho na azo desera ianao mbola nafaka mividy ina ty izy ina moa teny mahemaela resanandro ty na azo mividy ihany ianareo atsika ampo le 500 000 francs satria nareo mainkaty be hitanareo tsy zao nanaovana ty zao naovana ty zao naovana ty azo zao tokony ilaina rehetra efa ampianariny vehivavy ery zany zao a tokony sy vehivavy nantany an'izao tonga nanontany an'izao na ny vehivavy inona ny mahataonay fa tsy tonga ry zareo azany miteny ny vehivavy PDB no azo lazaina amin'io fa alao tonga ny volana me ny santé velinaina ny hoan'ny parasy a dia tonga tsy am'izay raha olona koa nanesaka metany batisa ka tsy manana akona fiainany zany nanaovana batisa azy zany sady manala baraka an'andriamanitra na amin'ny alalana fiangonana nanao batisa manao tsinitsinina ny fanan'andriamanitra nampanaovan'andriamanitra batisa anao ary indrindra mamita tena ianao dia lasa tsy vavolombelon'ny fananarana nataony taminao akory andriamanitra manananatra izy nefa ianao tsy manaraka akory mamoaza ary voninendrika zany batisa ny raisinao zany fa mahazo fameran-kely ianao avy amin'ny alalan'ny batisa avaozin'andriamanitra ny fiainanao satria efa mahazo antoka ataony batisa amin'ny fanamasina anao dia doratena rak'izany ary voninahitra atao amen